Toa sy vitako ty mariage-ndolo toa. Izy io sy mampisaraky malaky loha par silence. Fatiguer les gens pour rien là, pour un oui je le veux. Bonjour Sissi, tu es toute belle aujourd'hui. Eh, mampalahelo aminakay ny hypocrisie. Zaho sy raha belle-mère ny Blanche Neige vao hanontany 5 minitra am'le miroir qui est la plus belle. Je reconnais le reflet qui revient là. Aleoko mangina. Des fois, fermer la bouche, c'est la meilleure des réponses. En tout cas, la mariée est trop belle. Pardon, ino aminazy igny ho trop belle. Sa robe. Pardon, io robe ho sy ampy budget ho. Ohatra nangala amin'ny rideau nareo nanohizana anazy. Sa aleo manahaka anahy miongaonga amin'ny fripy igny nofa sy manam-bola. Jerevo ny volony. Pardon, volo ho ny maty ny coiffeur nagnamboasa anazy io ho. Zéro esthétique ho sy nisy namboatry. Oh là là, au moins io kiraro anaovany io tsy ahitanao critique. Pardon, kapa ao fa hitako nanaovan'ny zokiny ny kapa anaovan'ny hoko io. Sy tanao zao manao démarche léopard mety magnifasa anazy io kapa io. Nahazo aloha izy nahazo an'io lehilahy io a. Pardon, tsy hitanao hoe stylé be le lehilahy. Stylé zany volon-dohan-daho borosy coco hoka a. Sy mba misikisiky izy amin'io fa mondromondro olo handeha handevy. Sa fa manegny le boy a? Aha, oh trop tard mon frère, un de tes pieds c'est déjà dans le cimetière. Chut, amizay, efa iny le mon père. Pardon, mon père lehilahy beau gosse io. Basimba bonheur. Io sy ny forosevan'ny ray aman-dreny hanao mon père sa. Chacun son choix. Choix d'un aveugle, isanakorontany saina mpivavaky ny rasy. Je suis tellement émue, alatsaka aby ny ranomasoko. Ndre za koa da latsaky ny ranomaso merci 50 amin'ny banko agny. Sisy tsisy mosara. Misy aminahy ty fa tsy omeko fa hamonosako hany zay sy lany. Marary aby ny sofiko amin'ny pipipapipa magnaraka manino no mandeha tonga amizay mahita aby regny zaza madinidiniky sady nagnesa ny mpivady regny. Miandry le olo avy daholo de manao entrée ny mpivady. Entrée hany ny problemiko. Alexandra, Alexandre, ty DJ ty olo nivoka sy maty tamin'ny 1900 firy zao avao ny hira hainy. En tout cas, j'ai bien mangé. Hein. Pardon, entrée composé fatigué. Plat voronareo karaha traumatisé. Hein? Ny dessert zao tsy fantatsiko da firy ty gâteau ty tapahy. Sitrany amizay ve kitsika andeha hanatitra le cadeau sitrany mba mitapaka le gâteau. Par contre, no nahiko mikajikajy hangalako ty vola omeko andreo amy ty enveloppe tiky satria lo tamy restaurant aho zay ohatrany 15 000 ariary avao valeur ny hany masy nihaniko teo. Fa firy angany omendry? 30 000 ariary fe d'abord hangalako 5 000 ariary avao ty par précaution havidiko fanafody sy mekita sao de marary ny kiboko. Si, j'ai presque oublié. En fait, ke atao famorana le zanaky ny zandrinay ho tapana izy de mba miangavy andreo ho tonga. Ha, tu peux oublier. Sy vao nanapa koa fianakavianareo tamindraiky teo igny. Ndreo tapahina aby ny bibitinareo mianakavy da aleo zaho ka invité va. Fatigué ty moi.